Nataoko chauffeur za tsy azonareo Nataoko mécanicien za mbola tsy nazonareo Fo hahasomiako laboly mbola tsy nazonareo Asala Salama e! Bon, efa avy nieritreritra ve nareo an'izany président côtier zany loha e? Non. Mety maro zao no lasa saina hoe fa mba izao an candidat tohanan'ity Alvin ty le? Dadanarena Rajoelina ve? Collectif des présidents ve? I Siteny ve? Fa iza ary e? Anareo aza mampime ka! Zany olona anaty lisi-pifidianana e! Tch! Nantarian'lah aza tsy hita akory! Tsy ampy un milliard lesy ny volako a! Ny ary zato efa nividianako mofo gasy! Bon, aleo ampidiritsika amin'izay le président côtier. Jejy clair! Zany masio? Bon ny mahazatra antsika zany dia mahita président de la république plus ou moins merina satria Philibert Tsiranana était côtier, manana fianakaviana merina, manambady merina, mipetraka ao Antananarivo, ny biraony ao Iavoloha, mampiasa an'le rrrr. Fa inona le rrrr? Kopy ze ziga e! Rehefa nandeha nitsangatsangana teny ambony hélicoptère zany ny tenanay dia hitanay teny ny kilaotin'i madame Zisy dia hoy zaho hoe Rava tanteraka ny firenena. Bon, vous avez compris. Nefa ilay avy sary an-tsaina zany hoe président côtier, miteny côtier, manambady côtière, manana fianakaviana côtier, tsy mampiasa an'le rr, tsy mipetraka ao Antananarivo, tsy manam-bola ary makoa. Mety maro zao ny hanontany hoe de inona moa ny olana amin'izany? Ha! Maro anie ny zavatra mety hiova amin'izany satria ny filoham-pirenena tsy miasa ao Antananarivo donc Iavoloha zany mety hifindra any Ambilobe, Rovan'i Manjakamiadana any Farafangana, Lapam-panjakana any Fort Dauphin ary ny kianjan'ny Barea ao Mahamasina any Port Bergé. Dia ataon'lah aiza zany ny ranon'Anosy? Ranon'Anosy lesy ranon'Anosy foana. Ranomasina ve lesy dia atakalonay an'izany le. Bon rehefa miala ao zany ireo zavatra rehetra ireo dia Antananarivo zany mety efa tsy ho lasa capitale intsony, ny embouteillage mety efa tsy ho hisy intsony, ireo artiste vazaha Maitre Gims, Dadju, Oboy, Espace mety efa tsy hihevitra intsony hoe Madagascar égale Antananarivo. Ary Tananarivo aza mety efa tsy hitondra anarana Tananarivo intsony, mety hoe tanàna 100, tanàna 200. Aleo anontaniantsika mihitsy président côté JFM ny ho mety ho lasa anaran'i Madagasikara. Raprezy a! Président! Oay. Raha ohatra ka anao zany ka lasa président de mety ho voanao inona zany ny anaran'i Madagascar? Za zany ka président ko a, Madagascar zany fa tsy Madagascar tsony e, le Madaga anie mbola normal fa le scar mihitsy no pro, ialagna tsiny e, zay oa, le scar mihitsy no problème e. Za ndraiky Macron zany milalao free fire ambarako anao, fatina scar triple bus nay tamoniana anakay, donc za zany ka lasa président ataoko Madaga fotsiny anarana e. Atsika tsy mila zavatra mamono zany. Ah oui, de inona zany hono mampatonga ny anaranao natao hoe JFM? JFM zany valay, jery fo miasa e. Iny zany raha amin'ny lafiny iray, fa raha amin'ny lafiny hafa dia eo amin'ny rafi-pitondrana. Ny vadiny dia tsy hanaiky mihitsy raha tsy atao premier ministre. Ny zanany dia tsy hanaiky mihitsy raha tsy ho lasa ministre. Ireo namany moa izany dia tsy hanaiky mihitsy raha tsy ho solombavambahoaka. Ya zandry, tsy tadidinao zany anjakatenao igny. Ary ireo ex-ny dia tsy hanaiky mihitsy raha tsy ho lasa député. Ka diniho izany hoe rehefa miova ny rafi-pitondrana dia mety hiova koa ny rafi-pitantanana. Raisiko ohatra amin'izany ny lafim-pianarana. Taloha ny zaza ampianarina an'le hoe. Vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver Qui s'en va sifflant, soufflant dans les grands sapins verts Oh. Fa rehefa miova ny rafitra dia lasa ohatr'izao tampoka le hira. Opa le fasikely le nampinal mety lesy tany ampianalana iny. Vive le vent, vive le vent, vive le vendredi C'est fini, on se casse d'ici de cette école pourrie On met l'école en feu et les profs au milieu On met des crocodiles dans la culotte de la directrice Come come! Ny mahazatra antsika dia mahita ny filoham-pirenena sy ny fianakaviany maka sary ohatr'izao. Dia rehefa président JFM zany izy dia mety ohatr'izao. Na koa ohatr'izao. Mety ohatr'izao mihitsy aza. Dia inona nefa no tian'lah hatongavana amin'izany e? Ka ny bureau-mpanjakana rehetra anie ity misy an'io sary io e. Diso firenena sanabavy. Maro ny zavatra mety resahana fa amaranako tanteraka an'ity vidéo ity dia mba nangataka manokana zany ny filohantsika côtier mba hanao propagandy fohy amintsika malagasy rehetra. Henoy ary. Ewa, merci zany naname fitenenana e. Za zany tsy ho lava resaka na koa hoe andrasa t-shirt a. Fa big nosy-tsika ty mila karazan'olo vaovao e. Ary isaorako zany anao Alvin nanao ty vidéo ty e. Za sûr maro olo hi-s'abonner amin'ny page-nao. Bon, za zany ka fidinareo, zaraiko un milliard par mois jiaby talandaonareo io e. Boka eo nareo tsy mijaly kamo. Za zao ndraiky mbola tsisy vola e. Fa ataontsika rakotra ala maitso Madagatsika ty e. Tandremo fotsiny nareo mpamboly sao mihinankinam-poana avy eo sefosefitra aminay fa jamala anie zaka teneniko io e. Za tsy Pablo Escobar a. Fa tsy misy fivoarana eto raha tsy atsika mamboly zaka misy valeur amin'ny marché international e. Fa tellement dobo-trosa loatra Madagatsika ty e. Ka objectif tsika voalohany zany, il faut légaliser provisoirement les choses inégales afin d'assurer une minimum de développement e. Zay fotsiny ny solution e. Zaho ndraika tsy miteny aminareo hoe fidio fa ataovy amin'ny commentaire ao opinion nao mahakasika raha zany. Ok, wagwan jiaby. Isika rehetra, andao rakofinaly i Madagascar.